fantaro hoe izao inona ny andraikitro takazo ny lanja fisiko alaliny ny olana zakaiko zoiva olana andrandraiko ratsy sanadimy mivondronao iray miady atokana miaro irery mitahiry mambaribary ny maizy any Madagasikara eo anivony zao tontolo zao. Izao ve? Izao la iray amy kitrifana CNDP kina ny fampandrosoana ny Madagasikara. Izao la ianakinana fisahana sy fitantanireo otrikarenana nanantinosika ty, nantanety, nandranomasina, nandranomamy sy apary, na kibony tany sy mba amizay rehetra fo faritra ho tontolo iainana. Izao la ministera anakinana fitantana sy fikolona ary fikajiny zay rehetra arena voajanahary anty Madagasikara ty. Mbola izao ihany koa la ianakinana fampanjariana zay rehetra otrikarena antonosy ty, ho zary fanohatra mpandrosoam-pirenena, ho fandrosoana Lovainjafy. Fantatrao? Izao no ministera ny tontolo iainana sy fampandrosoana Lovainjafy. Iray amy kitrifara fampandrosoana Madagasikara satria zarandraikitro ho fitantanany any arena voajanahary sy fikajiny ekôlôjika ary aditiko fiarovana ny zavaboary sy fiatrena ny fiovaovan'ny toetrandro. De tsy amboadidy amizany aho. Tontolo iainana mo iombonana, ay anao antsika ny fampandrosoana ilofosana ka trohina ka tsaina mpandrosoana sy ampiroboroboana ny toe-karem-pirenena ioarana ny anio sy ny ampitso. Ny tanjo natokana de ny hoe amiratra no avy ny Gasikara de tsy tsatra isonga ny ari-karem-pirenena fao be de ho tafapakatraina amin'ny paosy ady vilany isam-batan'olo zany fisongana ny ari-kareny zany de androso ny firenena ka ho tena fandrosoana ny araha malagasy misitraka fa tsy ho sarisary mpandrosoana, ho tena fandrosoana Lovainjafy. Izay aho sy ho favonona ka mpandrosa Madagasikara amin'ny alalan'ny heriko rehetra sy ny arenti-nosy ty ka ho tena fandrosoana Lovainjafy no entiko ho anao soahy ho atsika malagasy tsy vaky folo misitraka ny aren'ny tantsika. Ny finiavako, ny fitiavako, ny favonona ka mpanjary traikefa mampahaizana mba hampalalana ananako hitantana andreo arena voajanahary ny tinosika ty anefa tsy ho ampy ho entiko anatanteraka tsaka sy andavany adidy amanandraikitra kina amiko hitondra fampandrosoana Lovainjafy ho an'ny Madagasikara. Kitrifara fampandrosom-pirenena aho raha faingo 9 isanjato amy teti-bolam-panjakana no anjara iasako ampandehanako lasa 13 ao amin'ny politika ka be amin'ny fanjakana fo fatry ny M. Atoko fampandrosoana Lovainjafy aho aiza fa mahonro sapandrara teknika fo fatra ao anatin'ny M fa mily zany aho afako manatanteraka ireo vina mampaikady ho entiko miasa. Fototry ho fampiakarana ny ari-karem-pirenena aho ataovy lavorary ny fampitaovana ahy atako ny fitaovana ho ety miady amin'ny afo, fitaovana afahako mandrakitra antsoratra ireo tsy fetezana rehetra hitako, fitaovana afahako mitatitra izay zavatra voaniko. Tonga ho tena antoka sy kitrifara ny fampandrosoana ary aza ny karaman'ny olona miasa ao amiko ihany sy mividin-jiry samy fotsiny no antenaina afahako mihetsika fa ampitombo hifanaraka ny andraikitra tandrify ihany teti-bola iasako. Ampitovy arak'izay sahaza ny asa takina amiko fandrosiana ny olona miasa ao amiko. Tsy njara ho araka ny tokony ho izy ny fitaovana tena ilaiko andavirariko ny asa manandraikitra mba amin'ny adidy ankina amiko. Avelao iasa malalaka tsy misy teritery de tokony omeko fa ho tena ministera kitrifara fampandrosoana Lovainjafy tokoa izay anakinana ny tontolo iainana. Tsy amboadidy aho, vonina mpandroso, tolory ihany fampitaovana sazany andraikitro, omeo any vola iasana amin'ny fanandrify amin'ny adidy sahanika. Avelao isitraka fandrisika isikina ny herim-po amokatra ny olombelona miasa eo anivoko. Tandraho atsaka sy andava ny fanapariana amin'ny fitanandrara sy ny fanolorana, mazava ny fahefana mba amin'ny oety manana rehetra. Izay ny atako, izay nangaviko, mba tsy hadisy ny anarako hoe ministera ny tontolo iainana sy fampandrosoana Lovainjafy. Eke ny atako, eke ny angaviko, faza inona fenona de ho hitanao fa andiny anarako. Ampitaina moa izany, ho hitampamola teti-bolam-panjakana, ambara ihany koa reny fahefana mpanao lalàna. Lazaina raha teo ho tsapa lehibe ny fahefana mpanatanteraka. Ampitaina hipaka amin'ny filoham-panjakana. Ity tsy adiko izao ministera ny tontolo iainana sy fampandrosoana Lovainjafy samy rehetra fa tena didy ary amin'ny antsoroka.
kotoano aho efako amin'ny atsaka sy andavonjara asaky namiko. Ny tontolo iainana mo iombonana. Ay, anao, antsika.